l'honnêteté fandaharana hifanentanana ankatoavana ny sitrapon'andriamanitra hivavaka ho an'ny firenena sy hiadina amin'ny kolokolo sy ny tsy fahamarinana. raha ny oloko izay nantsona amin'ny anarako ho avy anety tenaka hivavaka sy hitady mitavako ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino any an-danitra aho ka hamela ny elony ary ahasitrana ny tany. soratra masina ny fahamarinana manandratra ny firenena oabolana 720 andiny fatelo amin'ny efapolo. Tsy adidiko izao samirery fa adidiko izaho sy anao. Ry havana miarabanao amin'ny anaran'ny tompontsika ary manonona aminao ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Iarivavaka sika. Ry Andriamanitra ray zanaka fanahy masino, amin'ny fofeno hafaliana no amindreanay ny lohanay eo anatrehanao amin'izao fotoana izao. Miterahanao zahay mankalaza anao zahay no ny fahasoavanao aminay, fa no ny fahasoavanao no nanirahanao ny zanakao Jesosy Kristy tomponay hamonjy anay, ary mbola nanirahanao ihany koa ny fanahy masina hiaso aminay hampitombo anay amin'ny fanafana an' Jesosy ary tombonay amin'ny fahamasinana, hanahafanay anao ray malalo, satria ray masina no hanambaran'ny teny anao. Dia mankasitraka mankalaza ary misaotra anao koa zay no ny teny zay horenesinay androany, ta io zany ho fampisainana sy ho fampietreretana, ta io ny teny hitarika ho amin'ny fibebahana, ianao kosa mindra fo amela heloka, ary dia zay kosa andray ihany koa ny hafatra no maninao anay mba ho tena hoe mpanompo araka ny fonao zay Jesosy. Zany no vavaka ataony amin'ny anaranao. Amen. Ao amin'ny salamo fa 7:100, salamo fa 7:100, ny andininy fa 5:20 ka hatramin'ny fa 2:70 no akantsika afatra anio ry havana. Vakina senona amin'ny anaran'i Jesosy zany. Jehova efa nasianao soa ny mpanomponao araka ny teninao, ampianaro fahafantarana tsara sy fahalalanao, fa matoky ny didinao aho. Fony tsy mbola azo pahoriana aho tena niasi, fankehitriny dia mitandrina ny teninao aho. Sady tsara ianao no mpanao ny tsara, ampianaro any didinao. Namoron-dainga hamelezana ny préare, amin'ny foko rehetra no hitandremako ny didinao. Matavy tahaka ny menaka ny fony, fa izao kosa dia ny lalanao no iraviravoko. Soa ihany aho nampahoriana mba hianarako ny didinao. Ny lalan'ny vavanao no mahatsara, mihoatra no ny volamena sy ny volafotsy tsy omby arivo. Ray masino manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Eto amin'ity perikiopantsika an'io ty ry havana ilay teny fantadaza eo amin'ny 5:20 hoe sady tsara ianao no mpanao ny tsara, sady tsara ianao no mpanao ny tsara. Tenin'ny Davidy izy io. Ny hojerentsika an'io dia hoe
manahoana ny toetry ny olona zay mahafantatra hoe tsara Jehova sady mpanao ny tsara, araky ny joroany Davida vavolombelona ry havana. Ery amin'ny 1:1 izy manao hoe Jehova efa nasianao soa ny mpanomponao araka ny teninao, araka ny fampanantenanao. Jehova manisy soa antsika ry havana, sika zay tsinitsinina, sika zay kankana, hoy ny soratra masina. Ary hojerentsika ny vokatra zany ao amin'ny fon'ny mpino. Raha fintinina ny vokatra zany ao amin'ny fon'ny mpino de hoe ny fanamarinana fa tsara Andriamanitra sady mpanao ny tsara Andriamanitra ao amin'ny fiainanao, de hoe zany fanamarinana zany de mitarika ny fonompiano ho any aminy, mitarika fonompiano any aminy. Le fanontaniana ry havana de hoe tena mahatsiaro voatarika ho any amin'ny Jesosy ve ny fonao, manamarina ve nao fa hoe voatarika hanatona an' Jesosy ny fonao, manamarina an'izany ve nao ry havanao. Ny fahamarinana voalohany mahakasika ny olona zay hoe voatarika ho any amin'Andriamanitra ny fony ry havana de izao: tena maniry izy no ampianarin'Andriamanitra ny teny, tena maniry izy ampianarin'Andriamanitra ny teny, tena maniry izy ampianarin'Andriamanitra ny teny. Satria rehefa voasarika ohatran'izany ny fonao ry havana de tena hoe menao lanja io tenin'Andriamanitra io. Ary zay no lazainy ery amin'ny 2:7 mihoatra noho ny volamena lalan'ny vavanao, mihoatra ny volafotsy tsy omby arivo lalan'ny vavanao, ary mahatsara zany ry havanao, zany ny fon'ny mpino voatarika ho any amin'Andriamanitra satria nahita ny fahatsarany. De amin'ny 1:9 hozy Davida hoe ampianaro fahafantarana tsara sy fahalalana aho. Tsy indrina le fahafantarana tsara, tsy zara fa nianatra, tsy zara fa mahafantatra, ampianaro fahalalana tsara aho. Eo amin'ny 1:20 ampianaro aho ny didinao, na hoe ampianaro aho ny lalananao. Ery amin'ny 1:7 de hoe soa ihany aho nampahoriana mba hianarako ny didinao. Mahafinaritra ny dikateny ny dimy, na soa nampahoriana mba hianarako ny didinao. Fantany tsara ny valeur an'izany didy zany ry havanao. Ary ery amin'ny 9:20 izy de hoe ampianaro fahafantarana tsara sy fahalalana aho fa matoky ny didinao aho. Dikateny dikateny io ambony de hoe azo antoka ny didinao. Te ho hita olona azo antoka tokoa ty mpanao salamo ty, eo anatrehan'Andriamanitra, eo anatrehan'ny mpiarabelona, de lakle an'izany, toetra azo antoka zany hoe ampianaro aho, ampianaro aho, ampianaro aho. Zay ny fahamarinana voalohany ry havana. Zay zany ny fahamarinana voalohany rehefa voatarika ho any amin'Andriamanitra ny fon'ny mpino de tena maniry izy ampianarin'Andriamanitra. Fahamarinana faharoa ry havana de zao:
tsy hoe maniry fotsiny izy ampianarin'Andriamanitra fa tena ao aminy a ny hitandrina ny tenin'Andriamanitra, ao aminy a ao amin'ny fonompiny voatarika anatona nan'Andriamanitra, ao aminy a ny fahavononana hitandrina ny tenin'Andriamanitra. Zay ny fahamarinana faharoa. Ozy izy ny andiny fa 17 hoe fonitsy mbola azo pahoriana aho dia naniasy fa ankehitriny dia mitandrina ny teninao aho. Ankehitriny dia mitandrina teninao aho. Ry havana malalo ianao ve ankehitriny afaka milaza fa mpitandrina ny tenin'Andriamanitra, mpitandrina ny tenin'Andriamanitra ve ianao? Ny 17 ndray de hoe namoron-dainga amelezana ny préare amin'ny foko rehetra no hitandremako ny didinao, amin'ny foko rehetra no hitandremako ny didinao. Ry havano tsy ahasoantsika io baiboly vakintsika io, tsy ahasoantsika zay fahalalana raha antontsika avy ao anatin'ny baiboly. Ry havano, raha tsy arahana fitandremana ny teny zany, raha tsy arahana fitandremana ny teny. Jesosy efa nilaza hoe tsy zay rehetra manao hoe tomboko no hiditra any fanjakany lanitra, fa zay manao ny sitrapon'ny raiko any an-danitra. Ary raha ny amin'ny fiainana ety an-tany tsisy olona sambatra raha tsy mitandrina ny teny io. Ry havanao, tsisy olona sambatra, tsisy olona ambinina. Ary zany mahatonga ny Davidy hiteny hoe rehefa avy ny teny izy hoe ankehitriny dia mitandrina ny teninao a, dia ampiny hoe amin'ny foko rehetra no hitandremako ny didinao, amin'ny foko rehetra. Zany ry havanao no andrasan'i Jehova amintsika mpanompony, ny hoe hanana fo voatokana ho azy ka amin'ny fontsika rehetra no hitandremantsika ny didy. Misy lesom-panahy eto zay ampatsahivany fanahy masina antsika hoe eo amin'ny 17 fonitsy mbola azo pahoriana aho dia naniasy fa ankehitriny dia mitandrina ny teninao aho. Ankehitriny dia mitandrina ny teninao. Fa nahoana izy no ankehitriny no mitandrina ny tenin'Andriamanitra? Satria nampandalovany Jehova fahoriana. Ry havana, nampandalovany Jehova fahoriana izy. Fonitsy mbola azo pahoriana aho dia naniasy. Leo naniasy moa zany dia hoe mino fa tsy tena mino. Le maniasy moa zany dia hoe manaraka fa manaraka eny lavidavitra eny. Dia hitan'Andriamanitra zany. Dia noho ny hatsaran'Andriamanitra ry havana dia nampandalovin'Andriamanitra fahoriana Davida. Ary io matetika mahavery hevitra antsika kristianina rehefa tsy miorina tsara ao amin'ny soratra masina sika ry havana. Tsy azontsika ny zavatra kendren'Andriamanitra amin'le fahoriana, fampandalovina fahoriana isika mba hoe atratraran'Andriamanitra le tanjona dia nitandremantsika ny teniny. Ireny 1:7 hoe soa ihany aho nampahoriana, na soa aho izy Davida ny ampahoriana. Satria io fahoriana io dia karazana fitaovana ara-panahy, karazana outil spirituel amolavolan'Andriamanitra ny fontsika, ny fanahintsika, ny saintsika ry havana mba hitandrina zay ianarantsika isika zany. Ary fahoriana nge
le fahorinana andavanandrom-piainana zany eo ianao hoe voentaka anyko maraina mainotrano alina sy ny karazany voafitaky ny meilleur ami koa zay le fahorina mpahazo amin'ny andavanandrom-piainantsika ry havana soa na pahorina na soa zany ozy izy davida fa fony tsy mbola azo pahorina de naneasy de enganesika ry havana atakatra zany fomba n'Andriamanitra zany satria tiany isika ho mpitandrina ny teny zay enarantsika ary mazava ny antony fahoriana mahazo anao androany io ry havana ao ambadika io fahoriana io na io fahoriana io te lalana atongavanao am'izay rehefa ela ny ela amin'ny fitandremana ny tenin'Andriamanitra amin'ny fonao rehetra ahasoanao zany ary zany ny mbola anehoan'Andriamanitra ny maha hoe tsara azy sy mpanao tsara. Fahamarinana fahatelo farany ry havana de fampitandremana antsika amin'ny firehareana fampitandremana antsika amin'ny firehareana zany olona nanamarina fa tsara Jehova ary mpanao ny tsara zany tao amin'ny fiainany ka manana fo voatarika ho any amin'ny Jehova tsy mba mirehare zany tsy mba manana toetra ny pirehare zany tsy possible zany zay zany famarina fahatelo ny olona manana fo voatarika ho any amin'ny Jesosy de tsy mirehare. Ny fahoriana nampandalovan'Andriamanitra ny Davida amin'ny andininy fahenina 7 de hoe namoron-dainga amelezana ny pirehare namoron-dainga amelezana ny pirehare. Efa fantatsika moa zany le toetra ny pirehare efa manampitandrina ny obolana 12 hoe ny fiavinavonana mialohan'ny fahasimbana ary fanamreharea mialohan'ny fahalavona efa haitsika tsara ny am'izay fa eto zany misy toetra ny pirehare eto zay hoe anazavana sy antokoana ny tena fanaratsy toetrany. Le pirehare eto mamoron-dainga amelezana ny Davida le pirehare eto mamoron-dainga amelezana ny Davida ohatrany hoe toetra tsy misaraka ry havana zany hoe toetra ny pirehare sy mpiavinavina zany sy le famoronana lainga ary eto ry havana mila mitandrina sika eo amin'ny fiarahamonina zao tena hoe lasa manahirana mihitsy ny fifandraisana isambatan'olona fa matetika miaro lainga kely lainga be le fifandraisana ary eto tena miala tsiny aminareo mpanao gazety fa misy sasatsasany aminareo tsy anareo rehetra mihitsy zay tena manao ny asanareo tsara amin'ny fo madio sy ankitsopo fa misy aminareo ry havanao tena hoe mamoron-dainga araka ny tenin'ny Davida milaza zavatra vaovao tsy voamarina na mampita vaovao tsy no amarinareo fa eninareo tary de ampitainareo mamoron-dainga ianareo ny sasany aminareo eo anatrehan'ny tompo amin'ny teny an'izany asanatr'izany ohatra ny amin'ny Davida hoe faly amely olona faly anosipotaka olona tsy mety zany ry havanao tsy mety zany mitodika aminao mpanao gazety kristianina miailao zany mamoron-dainga zany le pirehare de lazainy Davida amin'ny andiny 7 hoe matavy tahaka ny menaka ny fony le pirehare aloha mahavarina hoe am'tika teny diema hoe donto velona ny sainareo le pirehare reo donto velona zany avana amin'ny teny ho azy zany le pirehare le mpiavinavana donto velona ny sainareo de eto amin'ny andiny 7 ndreo hoe matavy tahaka ny menaka ny fony zany hoe
le fony matavy tahaka ny menaka io a tahaka ny hoe voasarona voasarona tavy de le fo voasarona tavy iny a de hoe misidy ho amin'ny famarinan'andriamanitra, misidy ho an'ny tenin'andriamanitra, misidy ho an'ny fahatsaran'andriamanitra. Fa inona kosa satria izy a voasarona tavy zany le fo de hoe inona ny mampatavy azy, tena hoe afapo am'izay hoe filibana sy fanomezana fahafapoa zay tena hoe filana sy fanorininofo riavanao aoka sika hitandrinao mba tsy ho préare ho donanany manana saina donto velona, manana fo voasariny tavy ka tafasaraka amin'andriamanitra ary tsy ahita na oviana zany fahatsaran'andriamanitra ao amin'ny fiainantsika zany. Vavaka sika riavana, ray malalo rainay no Jesosy Kristy tomponay misaotra anao zay ny amin'ny afatra ho anay androany a, misaotra ny amin'ny azaonay ny fahapahatsia fandriamanitra tsara ianao ary mpanao ny tsara ianao maminay loatra zany teny zany ary meo anay ny atsiaro mandrakariva fa na de ampandalovinao amin'ny fahoriana azy izahay de mbola fanehoanao fahatsarana zany mpamonjy io ary ao anaty fahoriana meo anay ny teny tahaka ny Davida hoe nahasoa nampahoriana ianarako ny didinao de ny fanainao masina mpamonjy eo no hiasa omponay a ampibanjina ny fonay ny sainay ny fanainay ampibanjina ny Jesosy mandrakariva ary de anana fo tena hoe te hianatra mandrakariva ny teninao zahay anome lanjany zany teny ianaranay zany, anana fo tena hoe mitandrina zany teninao zany ary mbola mangataka koa zay hoe arovo mba tsy hisy aminay reto no hita hoe préare mpiavinavina mpamoron-dainga. So vavaka sao de ataonay amin'ny anaranao Jesosy, amen. Hoy ny soratra masina, ny fahamarinana manandratra ny firenena, ohabolana 720 andiny 720. Tsy adidiko izao samirery fa adidiko izaho sy anao. Mbola vonina nasitrana ny tanitsika ny tompo, mitady mpiara-miasa izy, ateveno ny chaîne fa ny fikambanana no hery, midira ho mpikambana, tsy dio ny page Facebook chaîne d'honnêteté sy ny tranokala www.chaîne-d'honnêteté.mg. Renareo teo ny fandaharana chaîne d'honnêteté.